Zavatra azoko tenenina fotsiny angambany an, ny amiko manokana dia vao voalohany indrindra izao an no mba aorianana aorianan'ny olona anankiray ahako amin'ny resaka fifidianana filoham-pirenena. Dia i Dama izany. Vao voalohany io aho satria mbola tsy nirosaka mihitsy ahako tao anatin'izany sehatra izany. Fa inona no nahatonga ahako hoe hanosika azy? Zavatra be da be satria tsy hay fintinina anatina fotoana fohy ilay izy an, fa Dama olona fantatro ary fantatro le ady sainy, le hirany voalohany iny an, fa dia tena izy tokoa izay. Dama zany dia tena olona tsotra, miteny mazava tsara ny zavatra eritreretiny. Dia izay roa lahy moa izany efa efa-taona sa dimy taona nanomboka niodina taty ivelany na tany an-tanindrazana ary resaka duo. Fa teo no nahalalako tanteraka an'i Dama hoe misahiran-tsaina be Dama amin'ny tanindrazany. Misahiran-tsaina be Dama amin'ny zanany. Misahiran-tsaina be Dama amin'ny zafikeliny. Sahiran-tsaina be Dama amin'ny taranaka aman-dimby. Ary tena marina izany satria na zara ary fohaziny amin'ny 2 maraina iresahany an'izay fotsiny. Ary tena marina, izay no nahatongavako voalohany indrindra mba hanosika olona anankiray dia i Dama izany. Satria tsapako ao anatin'ny resaka ataonay roalahy, fozako hoe Dama, elah manan-janaka. Elah manana zafikely. Mba fantatr'elah moa fa olona nanao ratsy amin'ny fireneny an, ny zanany, ny zafikeliny. Mila hiova anarana mahintsy noho ny hadisoan'ny raibeny na ny rainy. Fantatro izany ozy. Fa mafy loatra ozy ny fitiavako an'ilay tanindrazana, mafy loatra ihany koa ny fitiavako an'ireo zafy sy ny zanako ireo ary tsy hanala baraka an'ireo mihitsy aho matoa hirotsaka ary ataoko voninahitra ho azy ireo ny firotsahako amin'ny hevitro. Toy izany koa hoe ah! izay indray mba zavatra hafa. Izay no nahatonga ahako mba hanosika tanteraka aorianan'i Dama satria hitako ao le gasy, tena gasy. Ary hitako ao, tazako taratra ao ihany koa le valibabena resahana io zany an, efa ao amintsika tsiraidray. Io le fohaziny, io le fohaziny, ao amintsika gasy tsiraidray io, io le fohaziny, le valibabena amin'ny ray aman-drenintsika, le valibabena ny tanindrazantsika, iombonantsika. Eny, araka ny teneniny hoe ndeha mandeha ako mijery kely an'le youtube dia nahita an'le niteneniny hoe sadaikatra be ako satria hitako marina loatra hoe izy nanao fampielezana taiza iny manodididina an'Antananarivo dia nisy ramatoa antitra be anakiroa nanome nanome 500 FMG, 500 FMG, nefa ny tena nomeny amin'ny fony tanteraka ho an'ny tanindrazana satria hanaraka anao izay. Izay angamba no hitako hoe valin-teny, izay angamba no hitako hoe valim-babena ngeza indrindra rehefa naheno an'ilay izy aho, tsy resaka ilay hoe 500 FMG akory. Fa le ramatoa efa zokiny be anakiroa mbola manantena, mbola manantena ary mbola mino ny maha gasy antsika, le hanaf, le maha gasy antsika mihitsy no hanavotra antsika e, zay, le amin'ny maha gasy antsika tsiraidray ny teny inoako fa hanavotra antsika fa tsisy hafa, tsy ny vola akory, tsy ny harena akory fa le le valeur antsika hatramin'izay enga anie mba ho avotra. Izay no hanavotra antsika sy ny hanavotra ny rehetra rehetra, tsika ange paradisa ah, miloloha lanitra manga mandava-taona, ndrindrintsika ranomasina, ny olona ao amintsika manana fahendrena, inona moa no nandratra antsika, ny olona mitsiriritra ny tanintsika, ny harena ambany tany ohatrin'ny inona, nefa tsika mahantra indrindra, dia ahoana moa izany? Misy zavatra tsy mety, misy zavatra tsy mety an. Miala tsiny zay angamba vao voatery betsaka ohatr'izay any olona mahalala aho fa tena ny foko miteny tompoko ô. Azafady a, sao dia sendra Tena ho lasa ity raharaha ity fa mila miara-mientana izany tsika mianakavy fa dia misaotra an'i Dama vonona hoe mitarika. Mitarika sy manao viverin'aina satria tsy moramora, tsy moramora le izy ry havana malala fa zay ohatra hoe nametraka an'iny, nametraka an'le, nametraka an'le. Sahako, sahako miteny an, tena, tena sahako miteny fa tena tsy mora, ary tena zay kosa aloha an, deraintsika manokana an'i Dama satria ny fototra, ny fototra ange efa nisy e, fa ny olona, Ny olona izay nitatitra ny resaka Dama izay tohizany io teo amin'ny fitondrana herinandro vita ny fiainana dia nataoko hoe na izay fotsiny ara Dama misaotra tompoko. Zay aho, zay aho an, tamin'ny fiainako manontolo mihitsy, zay aho vao nahita olona fahasahiana sady ilaina. Ilaina amin'izao fotoana izao ny fanariana ny firenena. Ny harentsika ange tsy ny haren-tany velively akory voalohany indrindra e, fa ny harena amin'ny maha olona antsika e, amin'ny maha gasy antsika e, ny fahendrentsika e, ny firaisankinantsika e, izay ange aloha tena fa harenantsika e, araka ny filazan'i Dama e, ary ny fahasahiana io dia itony nanarina anankiray hoe Tompokolahy Ratsimandrava. Avany ihany koa ny fanajan'i Dama le hoe araka ny fahazoako azy le demokrasika tena demokrasika demokrasika gasy de ny resaka fihavanam-pirenena ny fokonolona. Izay nataoko hoe i Dama zany zao na izay fotsiny ary na izay fotsiny ary i Dama zao zany zao hiatrika Hiatrika ny fahavalony rehetrarehetra, izay tsy hamela velively, moa tsy hamela velively ary tsy moramora mihitsy ny zavatra sarobidy efa ao am-pelatanany, ny harena sy ny vola rehetrarehetra ao am-pelatanany, fa izy izany dia hijoro hiatrika an'ireo ohatran'ny Tompokolahy Ratsimondrava. Nazavany ihany ilay resaka valibabena dia nomboka ketriketrika tao an-dohako tao an. Dia rehefa ketriketrika tao an-dohako tao dia lasa hira ihany ny hiafaran'ilay zavatra e. Eh, misy zavatra ohatr'izay ange indraindray e. Tsy harirarira, tsy hampijaliana ity tany mamy iombonana ity fa mba mila fitia. Fa lakanitana, tsy mba takatakana, koa raha sendra tafita aza adino ilay nosy fa latsaka an-kady ah. Tsy harirarira, tsy hampijaliana. Ity tany mamy iombonana ity fa mba mila fitia. Fa lakanitana, tsy mba takatakana. Koa raha sendra tafita aza adino ilay nosy fa latsaka an-kady ah. Miandry izy e, miandry izy e, miandry ho tantananao. Mijaly izy e, mijaly izy e, fa mba te ho sambatra ô. Ia, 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 ia. Skata, hotskata, ro. Tena mpandroba, tsy azo atao variboba ny harena rehetra ao an-kibony ao fa mampidi-doza. Fa nomen-Janahary ho antsika jiaby e, tsy tokony hadino raha misy fara rehefa nanorany a. Tsy omena mpandroba, tsy azo atao variboba ny harena rehetra ao an-kibony ao fa mampidi-doza. Fa nomen-Janahary ho antsika jiaby e. Tsy tokony hadino Radimby sy Fara rehefa any aoriana any a. Miandry izy e, miandry izy e, miandry ho tantananao. Jaly izy e, jaly izy e, fa mba te ho sambatra e. Tsy arirarira, tsy ampijaliana, ity tany mamy iombonana ity fa mba mila fitia. Fa naka ny tana tsy mba dakadakana Ko raha sendra tafita aza adino lay nosy fa latsaka an-kady a Eh tsy omena mpandroba tsy azo atao variboba Ny harena rehetra ao an-kibony ao fa mampidi-doza Fa nomena Zahary ho antsika jiaby Tsy tokony hadino re dimby sy fara rehefa naorina ny Miandry izy e, miandry izy e, miandry ho tantananao. Tsara.